Salama daholo e! Ahoana ny fandehan'ny voka-pifidianana ao? Mbola tsy ary nisy sahotaka ohatran'ity angambany an, hatramin'izay nisian'ny Repoblika Malagasy izay, hatramin'izay hatramin'izay mbola tsy ary nisy fifidianana inona moa député ohatran'ity. Sahotaka, hala-bato, ady sy retraretra. Dia io dia mbola tohiny, tohin'le fifidianana filoham-pirenena izay mbola tsy hisy koa hatramin'izay hatramin'izay nisy hoe kandida 11 izao no miteny hoe aleo hijanona le fifidianana. Milahatra ery amin'ny ery inona moa zany an-dalambe an, kandida 11. Zavatra mbola tsy ary nisy zany an tamin'ny tantaran'i Madagasikara. Dia inona moa zany ny zavatra azo resahana mikasika an'ilay voka-pifidianana? Tsy resaka fifidianana mihitsy no olana à Madagasikara fa tsika Malagasy mihitsy no manana olana izay tsy azo vahana. Olana anankiray ny ananantsika ao Madagasikara io, io nge inona moa zany ny Tsisy olana ao amintsika ao ny harena iray manontolo. Ny volamena tsika manana amina taonina ao a, ny harena an-kibon-tany, cobalt sy rehetra rehetra, ny fasimainty, ny hazandrano, tsisy saritsahana antsika ao a. Fa tsika manana olana anankiray. Efa azoazonareo an-tsaina angamba izay olana anankiray tiako tenenina izay. Ho an'izay manan-tsaina dia fantatra hoe ny olana à Madagasikara dia ny havendranana. Tsisy afa-tsy ny havendranana, ny habadoana, no olana Madagascar ary tsy ho voavaha mihitsy io. Raha ohatra ka mbola misy ny habadoana sy ny havendranana de na na hifanetareta na hifamono faty amin'io fifidianana io tsisy vahaolana, tsisy vahaolana hampandroso mihitsy. Dinihinareo ve moa zany? Eritrereto fotsiny hoe ny olona minisitra, minisitra ohatran'ny Lalatiana ireny an, de ireny zavatra ataony resaka fifidianana. Raha tsy laingana asa raha diso na marina lazain'ny olona fa hoe amin'ilay fivondronana tsy nifidy Lalatiana dia nongotany ny tsy haiko jiro natsangany teo. Zany hoe natsangana ilay jiro hoe hanao inona moa zany? Amin'izay mba mahazo vato amin'ny fifidianana izy dia manangana jiro. Jerevinareo amin'izany ilay niveau nefa niveau-na minisitra. Ny vola minisitra zany a, ny minisitra tsika no inona moa zany ny ny hoe député ary zany, ny vola député a, olona hanora-dalàna, olona hanora-dalàna, olona hijery ny amendement amin'ny lalàna, olona manao contrôle ny exécutif, contrôle ny projet d'état, contrôle ny retraretra io, de zany ny niveau-ny hoe mitondra zavatra etsy jiro atsangatsangana. Zay, ray fotsiny zay a. Raisiko ohatra koa Raholdina. Raholdina hono a, araky ny vaovao mandeha de inona moa nisy pompe zany ny napetrany tamin'ny toerana nisy anazy tany. Azahoana vato koa io zany a, de manambaka vahoaka, mizara menaka, mizara hanina, de rehefa le faritra tsy nifidy an-dRaholdina hono a, de nidiny le pompe. Zany ny toe-tsaina n'olona, olo-manga amintsika, président ny assemblée nationale, président ny assemblée nationale, nationale malgache, de zany ny toetrany, hoe idiko pompier rehefa tsy nifidy anah ianareo, le niveau. Raisiko ohatra koa i iza moa Augustin Andriamananoro, Randriamananoro moa, tsy mety tadidiko mihitsy, olona PDG ny tsy haiko ny antoko tgv, Ministre dahalo raha tsy diso aho, ento ministre, ministre taloha. De avy eo izy zao hanao député an, de jerenao ny zavatra ny zavatra niresahany tamin'ny hoe hoe lany député izy an, de noteneniny hoe ny olona teo hozy izy an, ny olona teo anatin'ny 10 taona hoe tsisy zavatra vitany, na tetezana iray tsy vitany. Zay hozy anatin'ny tapa-bolana nahavita inona tetezana, nahavita lakan-drano, nahavita pompy. Zany raisonnement-na olona ministre an. Nefa le pompy sy le tsy haiko tetezana namboarina io an, de propagandy fotsiny, azahoana vaton'ny olona hifidy fotsiny. Eritreretina amin'izany hoe ny raha aty andafy aty raha ohatra ka te hilatsaka, hilatsaka député ny olona, de omeny inona moa zany hoe zao an ny plan-ko, zao ny programme-ko. Amin'ny inona moa zany amin'ny législative io an? De fidio aho satria reto daholo ny zavatra tohanako a, reto daholo ny demarche ataoko, reto ny projet-ako rehetraretra, reto zay reto, zay ny avoaka amin'ny vahoaka, vahoaka mi-comprendre an'izay projet zay, fa atsika ambany be le niveau le vahoaka, de raha mbo anamboatra tetezana sy pompe tsy izy a, de hifidy anazy le olona. De zay izy miteny hoe ny olona ozy izy a, de député teo ozy izy efa 10 taona ozy teo a, nefa de inona moa zany tsisy zavatra vitany. Ka ny député nge moa tsy hanamboatra pompy nge ny anaovany ny lalana député. Zany tsy takatry iza moa i Augustin Randriamananoro mihitsy zany hoe tsy hanamboatra pompy na hanao asa fanasoavana. Zay ny eritreretin-dry zareo hoe oa zay nahavita soa. Tsy hanao asa fanasoavana. Na le asan'ny député ara tsy fantany. De jereo ery Jerry Marcos. Iny efa tsy tenenina intsony fa de patsipatsa fa de menaka fefa zay rehetra reny a ny olo-manga antsika diniho amizany hoe reny ny olo-manga zay teneniko hoe le niveau mihitsy no ambany a ka na hiady famono faty ary amin'io ina moa zany fifidianana io a de tsy vahaolana ary tsisy dikany ary za manainga rehetrarehetra hoe aleo mba tsy famono faty ny gasy satria efa natao daholo zany efa natao zany tamin'ny andron'i Ravalomanana ina moa zany Zanadambo Nifampitifitra ny gasy olona firy ny maty tamin'izany? Hanova ny inona moa zany ny président teo aloha fa tsy alehany. De avy eo hanova ny président Ravalomanana ndray koa de reny koa olona firy koa ny maty ny karana niady ery. De jereo ny inona moa zany lasa ny gasy aman'alina andeha hiady hametraka ny an'i Rajoelina teo. De zao ny zavatra ataon'i Andry Rajoelina. Ahoana le firenena tsy vao miainga tena dobo tanteraka izy amin'izao. De rehefa le havenanana zay mipetraka, ohariko amin'i Andry Rajoelina koa, ny andafy a, jereo François Hollande, raha vao hitan'i François Hollande fa tsy namely ny premier mandat-ny a, tsy compétent izy a, de tsy nilatsaka izy. Hoy izy hoe za tsy hilatsaka fa omeo ny olona mahay, omeo ny olona mety mahavita le affaire. Fa raha olona bado, raha olona tsy manana fahalalana, tsy nianatra, tsy te hahalala mihitsy izy hoe Tsy haiko zavatra io na tsy mamely aho na tsy ara-dalàna ny bilan-ko. Tsy tsapany zany fa izy hifikitra am pouvoir io par tous les moyens hatramin'ny farany. Hatramin'ny farany. De mifikitra izy, mifikitra hoe tena par tous les moyens na ohatrino na ohatrino vola efa azo zany tsy hifikitra amin'io izy. Zay le teneniko hoe le niveau, le habadoana mihitsy. Zany resaka olona ministre teo, resaka député teo, resaka président teo. De zay le niveau tsika, zay le niveau tsika. I Raholdina no niveau tsika, i Lalatiana ireny, ah, i Nijiny Marcos, ireny ny mpanora-dalàna antsika. Ka inona moa zany olana tsy voavaha mihitsy, tsy voavaha mihitsy. Ary ireo manohana ny Andry Rajoelina ireo, eritreretinareo ve hatrany amin'ny président fokontany? Inona moa ny tombotsoa azon'ny président fokontany? Anaovana inona moa zany kara-pifidianana, aody ratsy ny kara-panondro, atao daholo rehetra rehetra io an. Anohanana ny Andry Rajoelina nefa efa Andry Rajoelina efa hita fa bilan tsy hoe tsy fitiavana zany na fanaratsiana fa bilan catastrophique. Milentika tanteraka ny firenena, tsisy raha manjara, tsisy tsony lalàna, tsisy tsony potika tanteraka, tsisy tsony ny andrim-panjakana, tsisy tsony kolikoly a, kolikoly généralisé a, top 10 mondial Madagascar ny kolikoly, zany hoe tena baranahana tanteraka zany fanjakana baroa, zay ny résultat ny Andry Rajoelina, tsy fanaratsiana azy fa zay ny résultat. De maninona le président fokontany no mbola hanohana azy, mbola hitady fomba rehetrarehetra. De le président fokontany sy ny carte mobile sy ny cisco sy ny ministre sy ny rehetra rehetra miady mamadika ny ino moa zany ny isam-bato a mitondra karaha ina moa zany billet efa précoché a tsy zatra tsy ataony ambadika any intimidation hatramin'ny gendarme hatramin'ny inona miady inona ny tombotsoan-jareo amin'izy. De tombotsoa kely ve président fokontany? Ohatrinona moa ny inona moa zany ahoana moa situation ny Andry Rajoelina? Manana trano andafy izy sy ny zanany mianatra any andafy, galama tanteraka amin'ny sekoly farany lafo indrindra. De le président fokontany ato inona par rapport amin'ny Andry Rajoelina? Fa amin'ny tsy fisian'ny saina amin'ny habadoan'ny tenako zay de hiaro par tous les moyens le fitondrana efa hitany fa tsy mamely io. Ary tsy fantany akory ary hoe tsy mamely ary io fitondrana io. Tsy fantany. De hiaro izy de ady aman'olona. De jereo ny iza moa ry afaka Andry Christian tafiditra hopitaly. Manao totohondry amin'olona any, ny olona tratra manao inona moa zany, hosoka amin'ilay fifidianana, alaina sary, hoentina any gendarme, avoakan'ny gendarme, de manao menace de mort sy retraretra. Avendrana daholo zany, inona ny iadivana amin'izany? Inona tokony iadivana? Inona tokony angalaranao vato? Raha ohatra ka mba misy saina aloha de hoe. Raha ohatra ka tsy mamely ny fitondrana dia anjaran'ny vahoaka mi-decider hoe tsy mamely, ahoana ny fahitan'ny vahoaka ny inona moa zany ny fiainana andavanandro hoe netinety ny fiainana andavanandro sa tsia. Ka rehefa hitany hoe tena mihamafy mihamafy ilay fiainana dia tsy fidin'ireo izy. Dia maninona ny tsy haiko iza moa Maxime moa sa i Kassim kely moa sa iza moa dia tena romotra be miady hoe elah vonoiko ho faty elah sao sao satria le niveau le habadoana zay. Dia amin'izao fotoana izao zany dia Madagasikara à feu à sang. Ny voka-pifidianana ary dia misy zany olona be dia be zany mandeha hamadika an'io an, hanao hosoka amin'io an, hanao menace ato an, tsy avela hiditra ny délégué an, inona? Inona tombotsoany? Inona tombotsoany amin'iny? Azo firy? Firy firy millions no azony? Dia tsy eritreretiny mihitsy hoe ho aiza ilay firenena, hoe misy olona 30 millions nge ny mpiray tanindrazana amiko, 30 millions Malagasy a, mitrongy vao homana, ny 92% Malagasy a, mitrongy vao homana, zara raha mahita hohanina isaky ny 2 andro. Dia maninona ireto bandy ireto tsy miady, miady amin'ny fomba rehetrarehetra, inona moa zany hitazomana an'ilay mpitondra eo, efa hita fa tsy mamely, satria bado izy. Bado tsy fôtin'iza n'iza. Ary raha ohatra raha tsika raha zao zany manampy an'ireto firaisankina, manampy an'ireto opposition reto hoe amizay mba hialy eo pouvoir eo an. Nefa tsy fantatra koa nge le ireto any reto koa rehefa tonga amin'ny pouvoir koa e. Zay nge ary efa teo koa reo. Efa teo koa reo fa tsisy solution, tsisy vahaolana satria bado le olona. Ambany niveau be le gasy a, de izay tsisy vahaolana. Ka de aza miadiady fahatany a, miady famono faty a, imenomenona sy ny retraretra fa tsisy dikany io, tsisy dikany io. Raha mbola io habadoana sy ny havendranana no mameno ny tany a, de tsisy dikany. Eritreretinareo fotsiny ve Air Madagascar, milaza fa hoe mandroso Madagascar. Air Madagascar tsy manana avion intsony, na avion ray. Nefa jereo fa Kenya Airways. Kenya Airways hitanao any États-Unis, hitanao any inona moa zany any amin'ny Sud Afrique, hitanao any Kenya, nefa samy firenena afrikanina zao. I Maurice kely io, i Maurice kely ohatran'ny lavabody tenako anazy io. Manana avion mandeha Genève, mandeha Zurich. Io Maurice kely io, inona ny ao Maurice? Misy volamena avy eo, misy letchis avy eo, misy cacao avy eo, misy vanille avy eo, tsisy an'izany, tsisy n'inon'inona. Satria zareo ao misaina fotsiny. Zany ny avantage. Fa tsika tsisy avantage de ny Air Madagascar inona moa zany? Raha mihoatra ny Air France, mora ny inona moa zany ny vidin'ny ny inona moa zany ny karaman'ny mpiasa. Mora ny sakafo anaty Air Madagascar. De maninona mitovy billet d'avion amin'ny Air France ary mbola ratsy qualité satria vendrana de vonoina le compagnie nationale de akana inona moa zany akana directeur général vazaha. De inona zavatra vao nataon'le vazaha ao? Anao mba nieritreritra hoe vazaha zany anao anteta anao réorganisation de hoe misy fandroahana mpiasa sy ny rehetrarehetra. Fa inona nataony teo? Tsy haiko, hanofa avion ndray, hanofa farany lafo ary tsy rentable. De tsy haiko to hoe TER araky inona moa zany anankiroa sisa ny vol locaux a, de ampidirana vol inona moa zany compagnie avy any ivelany indray a ny vol intérieur à Madagascar amizao. De tena mamono-tena tanteraka, zay ny décision raisin'le vazaha. De Jirama efa fantatry ny olona ny Jirama io kolikoly hatrany ambony ka hatrany ambany io, nefa ny de zao de aka olona ohatrinona ny karamany le tsy haiko inona rwandais égyptien sa inona le atao directeur général io, aloha vola ohatrinona. De tsisy secteur anankiray fotsiny zany zany ohatrany hoe raha Madagascar ny Jirama fa de partout ao tsisy raha manjary zay le izy. Ka de aza vaky ino moa zany matimaty ho azy amin'io fifidianana io ao fa tsy zany ny vahaolana. Ny habadoana sy ny havendranana no vahaolana. Fa na esorina eo ary i Andry Rajoelina io a, tsy hitako izay fanantenana. Asa ahita président ohatran'ahy zao angambany, ohatran'ahy zao a nianatra, manana traikefa amin'ny firenena mandroso a, tia tanindrazana, olo marina. Zay angambany. Ary mahatsapa hoe inona le olana. Zay e, zay ny olan'ny président matetika anie ke, hatramin'ny eo tsy fantatra hoe inona le olana e. Le olana Madagascar inona le olana. Le olana de ny havendranana, le niveau mihitsy. De ahoana ny amahana an'izay a, de raha tsy olona intelligent. Tsy olona nianatra, tsy mahita ahoana fomba hamahana an'izay.